Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh antsika jiaby mes amis. Misy koragna ato mes amis. Antsika olombelo boka tsy lany koragna. Boko antsika olombelo jiaby misy raha mampalahelo amin'olo agnilantsika. Amin'olo kamaradintsika, soit amin'olo jiranitsika, soit amin'olo magnodidigna antsika. Antsika jiaby olombelo velogno misy problème karaha zegny. Toujours kabaro mampifampi contre contre, fampagninognino, na anao tsisy camarade na anao misy camarade, misy olo fô mi contre anao. Ke za misy raha mila volaniko eto mes amis, amy mikasiky association fleur des îles nay ty, fa zahay maro agnatiny ato. Zahay fleur des îles, zay namorogno fleur des îles ty 2014. Zio 2024 dika zay zay zio 10 taogno. Ke misy olo amy tanànanay Le Port ato, izy io tsary mivolagna raha manjary mikasika association fleur des îles ty. Izy mangataka zahay ravagna fo sanandra. Magnano publication volaniko aminao izy, mira magnano propagande izy magnaraka olo jiaby amy tanànan'ny Le Port-nay ty ato, olo lavitra na ia à La Réunion, ataoko jiaby à La Réunion na Madagascar na ia, io fo jiaby ankaratsianjafy. Kanefany za mifanta amin'ny Allah, za tsy aniky nagnano ratsy, za tsy aniky nagnano ratsy olo mandilitra amy donia ty. Koa donc olo nataoko ratsy donc aroeroe donc araiky olombelo boka tsy maintsy misy adisovagna anany fo fake nandilitra be andesigna alahelo jusqu'à agnatin'ny kabory tsy aniky tsy misy donc azoko antoko zegny. Fotony za matoky valeur anaka aminy araiky zegny. Koa donc olo nataoko tsara, ah, maromaro n'olo nataoko ratsy donc za mandiniky zegny. Ke olo ty zay zalahy sanandra tsy mety mehe voly mivolagna fleur des îles ty ravagna fo. Aravagna marigny. Ravagny ny marigny fa tsy ravagna. Fa koragna ambariko anao olo io, boko anao tsy mety mehe voly io. Anao tokony fakajo. 10 taogno kony zegny e. 10 taogno koa zegny e. Zehe tsy voaravagna anao. Koa za raha mato ty mbola velogno, zay tsy voaravagna anao. Anata zaza raiky fo mahavita magnano fleur des îles. Zaza raiky mahavita mitana piste zaza raiky. Koa za angajima zegny. A tsy voatanan'olo koa za hagnano haravoagna anaka tsara beky nagnivon'olo. Na za fo zegny za tsy voaravagna anao. Isan'andro anao mivolagna fleur. Oh fa tsisy olo. Oh, oh zegny hoe he akory ma ataony hisy olo. Anao hagnano propagande fo. Hakinaka jiaby zegny raha tsy ataoko na hodihodinao nataoko jiaby agnatin'ny 10 taogno. Io payenao io. Payenao. Boko za tsary nagnano anao nandilitra anao io. Tsy mety mehe voly jusqu'à niany ty io. Oh zay baka fa tsisy olo. Akory ma ataony hisy olo. Anao tsara vola hagnano propagande. Hein? Nino ma raha tsy tantinao antsendriky amy fleur des îles ty? Zay ako tsy mikotragna olo e. Zay magnano somanay, zay magnano fiaignananay, zay magnano magnadosa salohanay. Anao mahay dikany agnanaovanay association ty. Baka zay misy relation amin'olo maro. Azonao zay, atsika ty koa maty, atsika tsy mahalevin-tegna, atsika andeha angala vola la poste ary fa atsika tompony mahaleo mandeha amy la poste, asitrikitsika karaha ty aby gaby igny tsy misy olo afara ao mahita code-nao. Igny ndraiky anao mahaleo tegna fa koa faty, atsika mila olo. Na tianareo na tsy tianareo fa atsika mila olo. Atsika mila olo ilanjatsika. Zegny avy an'izay magnano association. Boko association fleur des îles ty sy ty nahankiko amin'ny Allah. Azonao zegny, ahankiko amin'ny Allah. Baka amy fleur des îles ato amadioko lohan'olo jiaby midriky silamo. Maromaro e, koa lohan'olo navadiko nidriky silamo, na zay fa poenaka be amin-dragnahary zegny. Tsy faramananareo volagna. Misy olo aminay Le Port tsy nanao igny alifo. Baka grâce baka aminaka na izany nanao igny alifo. Hein? Niany za volovolagninao tsy mety mehe voly fa 10 taogno. Kajo eky za fa za hagnano vidéo za hampitandrigny fa za koa nanangana anao io amy lalagna. Anao miala amy tanàna Le Port io fona. Anao miala amy tanàna Le Port. Anao miala amy tanàna Le Port io za aminao. Anareo mamenimeny volagna jiaby ataonareo za zao tsy reniko. Tsisy tsy reniko. Jiaby amy sofininaka fa za misy jery. Le magnenjiky toujours afara. Mazava. Le gny magnenjiky toujours afara. Za tsy ampagnarivo e. Tsy ampagnarivo vola. Fa ampagnarivo ty hoe. Mpagnarivo magnetsiketsiky fiaignananakà misy aminakà zegny. Mazava aminareo raha volagniko zegny? Za dia ko midonia aty eto tsy andeha hitady vola jusqu'à za matoe. Mazava? Fiaignananakà, tegna ny fiaignanakà ataoko ambony fiaignanakà andeha hanompo Allah. Zegny avy za tsy mamono tegna miasa gauche à droite io vadiko mahavelogno za. Mbelako eo koragna. Ha? Anô olo io sanandra mijoro fikambanagna fleur des îles fa tsisy olo. Rô io ravagna endriky ravagna. Endriky ravagna. Na zesika zay miboaka fo kibonao mihoagna. Zay boka avianao zay mila ravagna io. Laigny ny namako jiaby agnatina association-nakà vady karaha ty loha laigny ny hely jery lôso. Laigny ny hely jery lôso. Ty tsy mipody afara. Bôkô anao magnenjiky zahay magnano propagande jamaka donia jiaby zay joroenao ho ravagna io. Mbala ho ravagna karaha io koa fiaignananao. Fôtony e, raha tianao ataonao amin'olo io, zo mbala ampandramaniny aloha ao aminao. Fôtony fikambanagna aty ty tsy indesinay mandeha magnano raha mandeha magnano haraharamo. Zay tsy magnano zina, zay tsy magnano nino, zay mandeha sy ty normaly. Zay magnatogna arosy. Na mandeha fikambanagna araiky aminay mi-inviter zahay zahay mandeha. Zahay zay magnano raha normaly. Fanjakagna mikaiky zahay, zahay mikay mandeha. Ah, ino antony kay fanjakagna rô exemple zao rô l'Amérique kaiky zahay viens nareo frère des îles andeha hisaoma. Ino ma tsy andehananay? Zahay mandeha. Nino antony andehananay? Mara tavandrenay ao zahay agnamboatra passeport nay zahay mara demandenay ao zahay de zahay demande asa. Ke amin'olo za misy jery, za boka fataonareo bado. Ke za fa bado, za fa tsy tafiboaka amy l'école naka. Boko za bado za tsy manegniny. Na namelogno reniko. 12 ans za fa mitady vola mamelogno reniko. Manasa mpasy. Zegny asanaka za mbola tsy haiko 12 ans. Avy à l'école za akaty za mandry. Boko raha diny reniko navy za andafy eto sao tsy hainareo zegny. Mbelako eo koragna. Naforonko association baka la mairie meheza. Ze nagnanaovako association. Fôtony za fa bado ho anareo. Ke anao amizay nampidiriko agnatin'ny association, association fantsangana anao nidriky. Anao niala nino agnozognanao zahay ravagna. Nagnino anao raha tsy noforogninao? Hein? Nagnino? Nagnino forogninao? Nagnino anao man mandroboka tsy mety mahay vola agnatin'ny 10 taogno? Raha nagnino? Hein? Avoa badry sa voa ino? Mba basy eky anao fa reko volagnanao jiaby io. Fa anao tojo olo misy jery. Olo mahery andra tsy otanareo mahery andra. Hein? Olo misy jiaby ataonareo mahery andra. Hum? Ataovanareo agnatin'ny menimenareo volagna jiaby ataonareo za agnatin'ny tanànan'ny le porte eto fandrobatanareo jiaby olo tsy miady aminakahy jiaby. Za tsy ary niady amin'olo. Olo olo automatique mavozo mahita za amin'ny fandrobatanareo za. Payenareo io. Io fenareo lafo. Boko tsisy dikany. Magnasary magnano misoalaly, Allahu akbar, Allahu akbar, anao mandroboka olo tsy mikotragna anao. Dinia tsara. Ndragnahary nivolagna anao nagnan'olo alahelo hoy izy, anao nagnan'olo trosa hoy izy, mila dinihinao tsara raha roe io. Fa anareo jiaby nandrobadroboka za nagnaraka donia jiaby tsy mety meya vola jusque niany ty za nagnano video ty, io payenareo lafo io. Boko nareo nagnako rankiny, nagnako rankiny koa nareo tsy magnatogno za. Zegny. Pe ahaniko amin'ny Allah fiaignanaka jiaby anareo jiaby nandroboka za olo jiaby amle port eto mavozo za jiaby ankaratsianareo soranaka jiaby manjary karaha misy tsy haiko feky olo jiaby mavozo za amin'ny fankaratsiagna za. Haya. Ambelako eo koragna fa mivoleza fivolagnana zay ravagna sana ravagna sanandra. Zegny fo ninaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.